Diabe ho an'i Kristy! Diabe ho an'i Kristy! Tahaka ny fanao isan-taona eto amin'ny faritra misy antsika, dia hisy indray ny fidinana an-dalambe hanehoana fa Kristy no Tompo sy Mpamonjy ary Mpanjaka. Ka toy izao ny fandaminana. Asabotsy faha 13 ny volana septambra ho avy izao, manomboka amin'ny iray ora tsy diso ny fiaingàna etsy anoloan'ny Esplanade Miami ka hamakivaky ny tampon-tanàna ary hifarana eny amin'ny Stadium Barikadimy. Ho asaina amin'izany ary isika vahoakan'i Toamasina sy ny manodidina, ny ankizy, tanora ary isika ray aman-dreny. Ary izany dia tsy hanavahana tokom-pivavahana na fikambanana kristiana na olon-tsotra. Ho fiaraha-mientana dia samia manao fanamiana maneho an'i Kristy. Koa aza adino ary ny fotoanantsika, asabotsy faha 13 ny volana septambra ho avy izao, manomboka amin'ny iray ora tsy diso ny fiaingàna etsy anoloan'ny Esplanade Miami. Tsy menatra ny filazantsara aho. Dia be ho an'i Kristy, dia be ho an'i Kristy. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny laharan-tariby 034 38 315 00. Mampitambatra anay.